Lemizo ny lolo sy ny tariny a. Tendreko amin'le fomba tsotra be izy eto. Ho ataoko huit croches par mesure fa tsy ataoko tsika, tsy ataontsika Travis Picking aloha mety mbola hanahirana anao. Ataoko tsotra be ohatran'ny nianarako an'ity hira ity tamin'izany fotoana izany. C'était en 2007. Satrin'ny lemizo mba ho any a Texas e. Mitaingin-tsoavaly a, et trois et quatre et un et deux et trois et quatre. Any aza Amerika manjaka tô manjaka. Ny mpitana basy a. Izany no mba nofinofiny avy any anaty alokiny sefererana mody natoala. Izany no mba nofinofiny avy any anaty alokiny sefererana mody natoala. Voilà. Zay. Ataoko tsotra kely ny fanazavana anazy, le rythme ato a, ny accord efa io misoratra io. Tsy mila zavatra lava be. Raha misy fanontaniana ataovy commentaire eo a, na manontania MP hoe aiza ny olana amin'ilay izy mahatonga ilay izy tsy ho tafavoaka anao.